LGB Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Choisissez des matériaux sûrs pour vos constructions et votre foyer pour ne plus stresser. Vatimax, Manulcianoni vaovao. Manandanja ny teny ary manana ny maizy azy indrindra ny teny malagasy isan'ny tena sarotiny amin'izany ny vehivavy izay tsaroana manokana amin'izao fankalazana ny andro ny valomartsa izao. Tsy maintsy averina ilay lalàna mikasika ny fandraisana anjara ny vehivavy eo amin'ny toetra na fanapahan-kevitra na ny loi sur la participation des femmes aux portes des décisions izay notsipahany HCC ny taona 2024. Antony, io lalàna io no ahafahana mampitombo ny taham-pandraisana anjara ny vehivavy eo amin'ny sehatra politika. Nanantanteraka asa sosialy teny amin'ny fokontany manakambahiny Ambatomaro androan'ny VMMM na ny vehivavy malagasy miara-miainga ao anatin'izao fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy izao. Niavaka ny fankalazana satria fanamboarana trano fonenana rem-pianakaviana marefo ara-pivelomana iray no nentina nanamariana izany. Kajikajy politika no antony nahatonga ny fitondram-panjakana tsy mbola nandroso ny isan'ny solombavambahoaka izay ho fidina amin'ny fifidianana ny faha 20 ny volana Mey 2024 ho avy izao ho ny teo anivo ny FMI malagasy androany. Tsy mipetraka araka ny tokony ho izy ny fitsipy-dalao sy ny mangarahara amin'ny fanomanana ny fifidianana antony mahatonga ny yaya mety sy ny osoka sy ny alabato raha ny fanazavana. Any Frantsa no raiketana anatiny andininy fa 430 anaty lalam-panorenana frantsay ary nasina tombo-kase tamin'ny fomba ofisialy androany valomartsa ny lalàna mamela malalaka amin'ny fierisona amin'ny fanalanja azy na ny interruption volontaire de grossesse ao antoerana rehefa nandalo dinika sy fankatoavana avy amin'ny parlementaire ho tonta tao oversay omaly ny atsipirindreo avetrany ary. Ankafaliny andreto miklasy tompombavy misy diana ny tokantrano amin'ity alina ity aterina ny arabo ary manatra ny arabo mba pirarintsoa ho an'ny vehivavy rehetra ihany koa natratra ity andro ny valomartsa ity izay andro natokana ho an'ny vehivavy valapatra kokoa ao anatin'izay andro ho an'ny vehivavy ny valomartsa sy ny manodidina azy izay ny fampalalam-baovao fa andeha ny matoan-dahatsoratra aloha no anomboantsika azy tahaka ny mahazatra manandanja ny teny ary manana ny maizy azy indrindra ny teny malagasy. Isan'ny tena sarotiny amin'izany ny vehivavy izay tsaroana manokana amin'izao fankalazana ny andro ny valomartsa izao matoan-dahatsoratra. Manandanja ny teny malagasy ary manana ny maizy azy ka tsy tokony ho raisina anjambany na ho tenenina raha tsy voalanjalanja. Misy aza ny fomba fiteny malagasy mikasika izay manao hoe afadio impito aloha ny lela vao miteny. Manandanja araka izany ny hoe miralenta, mitovizo, vehivavy amin'ny mahandro ny valomartsa androany sy ireo teny isan-karazany. Ao anatin'ny teny dia misy ilay hoe eny, mankatoa na manaiky. Rehefa miresaka araka izany ny olona iray dia misy izay fanekena izay. Antony ilazana fa tsy tokony teniteny foana indrindra ireo fampanantenana sy vina apetraka. Raha raisina ohatra ny teny hoe saina dia misy dikany roa mazava tsara. Saina na ilay mentalité ary saina ilay saim-pirenena na ny drapeau. Nanapahendrena ny taolo malagasy namorona io teny io. Raha toizana, fotsy mena maitso ny sainam-pirenena malagasy. Ny fotsy izay midika ho fahazavana, fahadiovana, ka izay fahazavana ao anaty izay no tokony asongadina sy toe-tsaina tokony hovolena amin'izao andro ny valomartsa izao. Ny maitso ho fanantenana dia ny hoe ho tonga amin'ny ambony indrindra. Tsy ho tonga ho azy anefa izany fa mila ezaka sy finiavana. Ny mena midika ho fitiavana, tanindrazana sy taninjanaka. Raha tiana ny firenena dia anao no mirotsaka, mikolokolo sy manasoa azy, tsy miandry ny hafa. Samy tompona ndraikitra amin'ny sahany, miainga amin'ny saha ao anatin'ny tsirairay avy izany, dia ny saina, ny fo sy ny fanahy. Io saha avy ao anaty io
no volena amin'ny teny izay manandanja araka ny voalaza teo aloha. Fanontaniana mipetraka, ho fenona inona ny sahan'ny fonao, ilay sahan'ny sainao sy ilay sahan'ny fanahinao? Dia sanatria lainga sy fitaka ve na fampanantenana pokaty na ihany koa ho volena teny ratsy? Tsy tokony ho adino fa izay mameno ny ao anatinao no mipoitra ety ivelany ka tontosaina. Izany hoe, raha misy olona mampanantena pokaty, dia izay pokaty izay no mameno ny fony sy ny sainy ary ny fanahiny. Raha misy olona tia miteny ratsy, dia izay teny ratsy izay no mameno ny ao anatiny. Tahaka izany ihany koa ireo tia tena diso tafahoatra, mpanao tsindrio falavo, mpanararaotra sy ny maro hafa. Raha ny ratsy no betsaka mipoitra ety ivelany, lasa very ilay soatoavina izay azo zaraina telo ihany koa: ny soa, ny to ary ny vina. Ny soa dia ny tsara, mety, ny marina, ny mahitsy, ny mendrika eo deraina, ny mateo ty sy ny maro hafa. Tahaka ny hoe ampela soa, tonga soa, mirary soa sy ny sisa. Ny to dia totosaina, tanterahina na atao. Ary io atao io ilay vina farany. Izay mahasoa sy mahalinanao no tokony ho raisina atao na ho raisina oviana. Izany hoe, atao amin'ny fomba tsara sy mety ny fanatotosana ny vina. Rehefa anatanteraka vina, tsy maintsy misy ny fandresen-dahatra, izay midika ihany koa hoe fandresena no alahatra. Aiza amin'ireo ny endriky ny fiarahamonina sy ny tontolo misy antsika amin'izao fotoana, indrindra raha ny fitondranan'ny firenena no jerena. Niezaka nametraka vina ny mpitondra ankehitriny, ary niezaka nandresy lahatra anatanterahana ireo vina ireo. Saingy aiza ny soa manoloana izany, ary nakaiza ihany koa ny to. Voalaza teo aloha ihany koa fa izay mameno ny sahan'ny fonao sy ny sahan'ny sainao ary ny sahan'ny fanahinao no mivoaka ety ivelany ka tontosaina. Raha izany, ny amany olany delestage tokoa ve no mameno ny sa ao anatin'ny mpitondra, raha toka tsy voavaha ny olan'ny fahatapahan-jiro tao anatiny 5 taona mahery zay? Tena fitiavan-tanindrazana tokoa ve no mameno ny fo, raha toka tsy misy resaka ny fitakiana ireo nosy malagasy hatramin'izao? Ireny aza irosoana ny fifampidiniana mikasika izany. Ny fanjakana malagasy tahaka indray no nilaza fa tsy vonina ka niemotra. Fitiavan-tanindrazana tokoa ve no mameno ny sa ao anaty kanefa maka zo-pirenena hafa ohatra? Araka ilay fanazavana teo aloha hoe fotsy, mena, maitso. Anjarany tsirairay no mandinika fa ny tsara irosoana dia samy mamboly sy mikarakara ny soatoavina ao anatiny, indrindra ny vehivavy, ireo renim-pianakaviana izay tena miady mafy ao an-tokantrano no ny fahasarotan'ny fiainana amin'izao fotoana, amin'izao andro ny fankalazana ny valomaritra izao. Tsy maintsy averina ilay lalàna mikasika ny fandraisana anjaran'ny vehivavy eo amin'ny toerana fanapahan-kevitra na ny loi sur la participation des femmes au porte de décision izay notsapahan'ny HCC ny taona 2024. Antony io lalàna io no ahafahana mampitombo ny taham-pandraisana anjaran'ny vehivavy eo amin'ny sehatry ny politika. Fanaty adina. Mbola lavitra ny ezaka tsy maintsy atao ahafahana mametraka ny miralenta eto Madagasikara, na dia betsaka kokoa noho ny lehilahy aza ny vehivavy araka ny fanisanan'ny mponina farany ny taona 2024. Mbola vitsy ohatra ny vehivavy mandray anjara amin'ny resaka politika raha tsy ilaza afa-tsy ny ananivo ny antenimieram-pirenena. Tsy misy afa-tsy ny 7,700 ny vehivavy no ao amin'ny lapany Tsimbazaza, raha toka 490 izany ho an'ny Rwanda, izay manana tahambony indrindra maneran-tany raha ny isan'ny vehivavy eo anivon'ny parlemanta. Raha amin'ny toerana misy azy zao ny firenena dia mazava satria mitongilana ny mizana. Ny lehilahy efa nahazo toerana teo aloha, zay tsy hanapaka ny sotronareo, zay tsy haka ny anjara sotronareo, fa haka kosa ny anjara sotronay ao anatin'le 50 faingoeny isan-jato. Omeko ny tahy eto Madagasikara, 7,700 ny vehivavy lany amin'ny raika amin'ny 50 ao amin'ny antenimieram-pirenena no vehivavy. Raha miohatra amin'le 50% takiny ODD zay efa mananontany sady ny horizon 2030 afaka 9 taona. 600 ny vehivavy amin'ny teny mirandoolona zay sénateur avy amin'ny Mananara Madame Sidonie avy amin'ny parti MMM ihany vehivavy sisa tavelao rehefa lasa ho ministre i Ramatoa ministre sy mpandro ny tomboka sepanjakana. 7,700 ny vehivavy ao anatin'ny gouvernement tanitsangana teo miandro moa zay anahoana ny endriky ny ireo secrétaire ampanjakana ijoro atsoatsy. 10,000 ny vehivavy be ny tanàna.
fito isanjato ny mpanolotsaina communaly ny vehivavy 3 fangaro isanjato ny vehivavy lehibe ny fokotany aizy izay vehivavy mba manana anjara toerany any amin'ny HCC mpikambana valo ankoatran'ny filo rakotoary sou Florence zay filohan'ny HCC dia 4 ny vehivavy 4 ny lehilahy ao amin'ny HCC eo dia mipetraka ny miralenta 2 isanjato ny vehivavy no mpitsara eto Madagasikara any ny vehivavy matanjaka tokana ihany vehivavy ambassador dia ny ambassador ny UNESCO zay efa indromy taona izy no ministre ny raharaham-bahiny madame Yvette Sila Rakoto vehivavy tokana ny solotenantsika ao anatin'ny COI zay ny secrétaire général amin'izao fotoana Ramato Alice Ndiaye aiza ho aizytsika amin'ireo namantsika hitatsika fa ny Union africaine dia mametraka foana vehivavy ao anatiny isika dia mpikambana ao anatin'ny Union africaine iza dia misolo-tenan'ny Madagasikara ao anatin'le hoe JIMAC gender mandritaka ampagny tsy ratsa mangaika ao anatin'ny commission genre ao anatin'ny Union africaine napetraka ny lalàna ahafahana manatsara io antotanisa io eto amintsika ny taona 2024 izay nivadika ao lalàna 2024 aotraotra 3 saingy notsopahan'ny HCC ny volana septambra 2024 lalàna mikasika ny fandraisana anjara ny vehivavy eo amin'ny toerana fanapahan-kevitra na ny loi sur la participation des femmes aux portes de décision tsy hijanona eo tsy maintsy averina io lalàna io raha ny fanazavana misy lalàna ho averina izy iny ny frantsay sy ny américaine raha moa indromy taona vao natafavoaka an'ilay loi sur la participation des femmes aux postes de décision tsy kivy izahay ho averinay ny anivony anteny miram-pirenena izy iny tsapanay fa ny HCC dia ny teny hoe anticonstitutionnel miantso manampaizana rehetra zay politologue sociologue anthropologue niantso hoan'ireo constitutionnaliste be dia be tao amin'ny firenena anisan'izany nandefasanay an'ilay lalàna ny filohan'ny anteny ny filohan'ny fitsarana avy teo aloha Andriamatoa Jean-Éric Rakotoarso natoninay ny tao amin'ny conseil d'état novonjenay daholo zay rehetrarehetra ka manandratraikefa teto amin'ny firenena nantsoinay hatramin'ny ray aman-dreny ara-draza ny fampiresanay hatramin'ny mpitondra fiangonana mba natrenay natoninay daholo zay fikambanam-behivavy rehetrarehetra nanaovanay atelier satria nahazo financement zay avy tao amin'ny CAIR sy ny AFD ambassade de France tamin'ny alalan'ny AFD mba hanaovanay plaidoyer eritaona manintsitra nanomboka ny volana avril 2024 ka hifarana amin'ny volana Mai 2024 iady izahay tsoa fa ho antsika rehetra misy oabolana vanomelaka mafy azy hoe alisay amin'ny Joharimindry manapaky Madagasikara mandroso rolahy rovagnanaka le teny to hoe pralahy sy mpianada mianala ny lahy sy ny vavy eo amin'ny fitoviana lenta ny valomartsa 7/7 raha tsy aivina no namoahany firenena mikambana fanapahan-kevitra miantso ireo firenena mikambana rehetra hiaran-kalaza ny andron'ny valomartsa ho andro ny firenena mikambana ho an'ny zon'ny vehivavy sy ny fandripahalemana iraisam-pirenena izay natsony rehetra hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy tsy fankalazana fotsiny ihany ny andron'ny valomartsa fa ezaka lehibe amin'ny fizakan'ny tenany vehivavy ahafahana mametraka sy manaja ny fitovian-jo mandidina izay hatrany dia misy amin'ny lalàna eto amin'ny firenena no mila ovaina amin'ny fampananjana ny zon'ny vehivavy amin'ny alalan'ny fanambadiana ihany no ahazona ny bokim-pianakaviana amin'izao fotoana nefa matra ireo vehivavy manantena ka tokony sitraka izany sy ny tombotsoa rehetra miaraka amin'izay ny alarina efson fotoana anolorana vahaolana amin'ny fananjana ny zon'ny vehivavy ny andron'ny valomartsa androany hananao famelabelarana araina adefitra ny teo anivony nisy mouvement nifinakanka niaraka tamin'ny rofo manampaizana teny amin'ny université n'Antananarivo isan'ny resana nandritra izany ny makasika nisy tokony ikitiana ny lalàna misy eto amin'ny firenena na nisy droit de la famille présenté que toi de kasika ny principe de consentement anatin'ny mariage sy dissolution du mariage de nivoatra tamin'izay présentation zay hoe misy andalandalana izay afaka lazaina hoe tsy dia afaka compatible amin'ny droit de la famille
satria le article 54 io dia miteny hoe ny lehilahy amin'le fanambadiana dia chef de famille. Ny zavatra mivoatra teo dia tokony fotoana angaman'izao tokony hijerevana sy hamolavolana fehezan-dalàna izay mametraka ny vavy amin'le fanambadiana koa ho tomponantoka amin'ny mahaloam-pianakaviana anazy koa. Iadina ihany koa ho an'ireo vehivavy manantena sy ny mitaiza rehetra ny zanany ny fananan'izy ireo ny bokim-pianakaviana izay tsy azo ratsy amin'ny alalan'ny fanambadiana ihany. Fianakaviana dia avoaka amin'ny fotoana fanambadiana zany lalàna, zany hoe izay olona tsy mandeha amin'ny voie du mariage, izay olona tsy manambady dia tsy manana ny bokim-pianakaviana io. Nefa be dia be ny zo omen'le bokim-pianakaviana, zany hoe raha tsy manana le izy ianao zany dia tsy manana an'ireo zo ireo, tsy afaka misitraka an'le zo omen'le bokim-pianakaviana. Ho an'i Madagasikara nefany dia araky ny voalazan'ny docteur Hermampita teo dia ny lehilahy ihany no lazaina fa afaka ho loham-pianakaviana. Raha misy zany vehivavy anankiray mananjanaka tsy manambady dia tsy manana an'izay statut zay izy hoe loham-pianakaviana dia tsy afaka misitraka an'ilay bokim-pianakaviana dia tsy afaka misitraka ny zo omen'ilay bokim-pianakaviana. Izay nahatonga an'le événement androany sy izay koa mahatonga ny finakanga miady ho an'ny fanovana an'izay lalàna izay. Mbola maro ny zon'ny vehivavy no tsy mbola voahaja raha ny eto Madagasikara manokana, saika hiara-ny herisetra koa ireo vehivavy maro izay anarana ny fitondram-panjakana sy ireo ampitandro ny filaminana mba hijery akaiky ireny tranga ireny. Fananatanteraka asa sosialy teny amin'ny fokotany manakambahiny Ambatomaro androany VMMM na ny vehivavy malagasy miara-miainga ao anatin'izao fankalazana ny andro maniry tany ho an'ny vehivavy izao. Niavaka ny fankalazana satria fanamboarana trano fonenana rem-pianakaviana iray malefo marefo ara-pivelomana no nentina nanamariana izany. Teny an-toerany Christian Jimby. Izy no ravony Manana Marie, fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Bebe Marie, izay renim-pianakaviana marefo ara-pivelomana, monina sy mipetraka eny amin'ny fokotany manakambahiny Ambatomaro ambony. 17 taona izy amin'izao ary nisedra olana goavana vokatry ny fampitehan'ny trano fonenany, tao aoriany ny ora mikija tao anatiny volana maromaro. Marina aloha izany fa tena ny fahavaratra rehefa ty aminay dia tena hoe tena milomano mihitsy ny amin'ny lalana satria tena hoe tena rano be amin'ity. Na mivaravarana zao na ninona tena potika tanteraka tao. Maizina dia ilay varavarankely hitanareo tao moa mbola vonambarina mihitsy satria tena maizina tanteraka tao. Dia ny jiro moa izany tsy nisy ny jiro tao fa dia maizina. Tao izany ny ainanay sy mivadiko tao amin'ny io trano. Taty moa izany ilay natolokanao tao mifandrinanay vady. Ty moa izany ty lakozia. Dia iny moa izany nisy lalana nitrofoka anakany fa tsisy tsony ny lalana makany aloha izao atyeto. Manana zafikely fa tena sahirana mihitsy any zanako hitanareo fa ny anazy any zanako tena azo atao hoe tsy dia miasa fa olona ray ny miasa nefany isa 3 volana izy fa manjay fa tena sahirana aloha. Za hitanareo zao aloha dia tena hoe na resaka sosialy ara dia tena tsisy mihitsy. Nisy araka izany ny tolo-tanana sy ny fanampiana ny entin'ny fikambanana VMMM na ny vehivavy malagasy miara-miainga ho fanamaivanana ny fahasahiranan'ny Bebe Marie ao anatin'izao fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy izao. Fa nanatona zany ny mpikambana tato aminay Bebe Marie dia hoe mba tena sahirana fa ny fahavaratra ho avy ny trano korava dia na zay no niarahana ny dinika tao anatin'ny bureau-ny vehivavy malagasy miara-miainga dia namboarina taminazy ny tafo indrindrandrindra ny tafo teto zany tena hoe tsisy niraisina tsony mihitsy dia zay no namboarina. Ny tao anatiny koa niotsaka daholo ny rindrina rehetrarehetra, ny dalazy ambany efa tsy hita tsony hoe ahoana ny anaovana anazy, ny plafond ny varavarana zany hoe fanavoazana anatin'ny trano rehetrarehetra. Ny izao hetsika ataonay izao zany dia mba ny alana amin'ilay hetsika mahazatra amin'ilay hoe mandeha milahatra na mizarazara zavatra fa mba natao ho an'ny mpikambana fanampiana mpikambana. Zay zany ny hetsika natao dia fanamboarana ny tranon'ny Bebe Marie. Zao hetsika zao dia hitambarany tanora malagasy miara-miainga sy ny vehivavy malagasy miara-miainga
mariana fa ny valomarsa dia tsy natao ho ifaninanana amin'ny lehilahy fa natao a iaraha-miasa iaraha-mifanotrona zay a no natonga an'izao a etsika izao a navitanan'izao a dia fiaraha-miasanay lehilahy sy vehivavy ao anatiny antoko malagasy miara-miainga raha iverenana tahaka izao hita amin'ny sary izao ny mombamomba ny trano fonenan'ny bebe Marie mialohan'ny fanavozana no entina taminy. Tamin'ity herinandro ity no natomboka ny fanavaozana hoy hatrany teo anivon'ny fikambanana VMMM. Marirana sy mpanavaozana tao aorian'io fotoana io, isan'izany ny fanamboarana ny rindrina, ny tafitrano, ny varavarana sy ireo maro hafa. Tsy mijanona eto ihany, itoy sy hiavaka hatrany ny asa sosialy izay fanohan'ny fikambanana VMMM isan-taona hoy hatrany ny fanazavana. Ny fanindran-dalana amin'izany hisy ny fitsaboana maimaimpona sy fitiliana diabeta raha ampitso etsy amin'ny centre de santé Mamindra Aina 2 etsy Sabotsina Mehana. Anatin'izay lafim-baovao izay hatrany dia mizara telo mazava ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy moa eny anivon'ireo toerana voasokajy ambany tanàna. Isan'izany ny herisetra aranofo izay vao maika mampitebiteby ny maro indrindra eo anatria ny firongatry ny fanolanana ankehitriny. Tranga izay nanamafisin'izy ireo ny antso amin'ny tompon'andraikitra voakasika mandritra ny fanamarinana ny valomartsa. Ivirisarana mitatry ny andenden'izay. Miseho amin'ny endriny maro ary mafy kokoa ny tsy fanajana ny zon'ny vehivavy eny ambany tanàna. Raha mifihetsika sy fiteniny mateti-piseho eny anivon'ny fiarahamonina. Opa, fikasihan-tanana hatramin'ny fanolanana no mianjady ny vehivavy eny an-toerany. Amin'ny lafiny iray aloha tena mbola tsy dia misy manaja mihitsy ny mahazo maha-vehivavy. Fa izay aloha amin'ilay hoe tsy mba manana vaditra zany dia ato amin'ilay ankizy zany tena tsy manaja ny zoana izany mihitsy. Mamamo, manopanopa, tena endrana mihitsy ny entina amin'ny zareo. Am'ilay fanolanana mihitsy ny tena mahasarotiny anazy satria izay vehivavy nandray miasa zay zao mivarotra dia moa zay mitebiteby isan'andro hoe ho tsatsany William sa Dawily indray zany. Satria tena mafy ilay fanolanana dia efa miteraka ary zay. Tsy tantaratra mazava ankilan'ny asa ny fitondram-panjakana indrindra ministera tompon'andraikitra manoloan'izay. Tsy ampy ny fanentana ny fotony raha tsy ankatoko ny valomartsa toy izao. Tsy nampihemitra ireo mponina nanao hetsika anamariana ny andro anio ankilan'izay. Isan'izany Iraby, reny mpianakaviana malemy nandritra ny 5 taona. Ny havana sy mandidana no mifarimbona ny baby azy manotrana ny hetsika isaky ny valomartsa. Tsy za tsy afaka mihetsika mihitsy zany fa bataina zay vao afaka mihetsika. Tsy nasakana nahamondy ny valomartsa androany mihitsy fa hoe fety androany dia nandeha tsy kivy zany satria nahita an'ireo vehivavy be da be ako dia tsy kivy mihitsy tsy kivy na dia zao ary ny clé mamazo dia tsy kivy rehefa misy hoe zavatra hoe misy fetony ary dia babeny misy mitondra aminao ndao babeny anao ndao babeny raby andeha dia mandeha. Raha nitsikatra nandritra ny taona maro ifandrombohan'ny mpanao politika sy ireo olona mitady toerana manokana ny mponina eny ambany tanàna indrindra akatoko ny fividianana toy izao. Tsy misy tanteraka kilany fampanantenana tao. Tranga izay nanamafisan'ireo mponina androany fa tokony hitantaratra sy atao andavanandro ny adisisika ho fampanajana ny zon'ny vehivavy malagasy. Ilaina ny fananany vehivavy jery miabo ahafahana mampivoatra ny tokantrano sy ny fiarahamonina misy azy. Indrindra manoloana izao fahasarotam-piainana izao hoy ny expert en développement personnel Ramakavelo Antandroany. Ny fananany vehivavy iray izay fijery miabo izay afaka manova tantara maro fa ihany koa ahafahana mampisondritra ny vehivavy hafa sy ny manodidina azy raha ny fanazavana. Ankoatra ny maharavaka ny tokantrano azy, afaka manova, manatsara ny tantarany manokana, ny tantaram-pianakaviany sy ny tantarany firenena ihany koa ny vehivavy raha manana fomba fijery miabo
tsy milavolefina na eo aza ny sakana sy ny fahasarotam-piainana hoy ny expert en développement personnel raha makaveloany tandroany raha naneo ny heviny. Ny sakana ry havako andao tsy atao manakana intsony fa ioarana dia ivoarana iakarana dia ianarana zany hoe rehefa misy sakana zany dia ny zavatra tena tokony eritreretina hoe inona le ilaiko inona le antenaiko dia lasa viny zay dia ino no ezahana atao fa ny vitany hafa vitanao koa. Tsika rehetrarehetra manana harena atao anatintsika ato ahafahantsika misandratra dia rehefa manaja ny tena tsika dia tsy avelantsika nososy atsika ny olona. Rehefa ohatra tsika ka manaja nofinofitsika dia miezaka tsika andeha hitady na ny fahalalana na ny fomba atao na ny vatsy na ny fiarah-miasa anatanterahana an'izay fa zao olombelona daholo tsika manana ati-doha manana sela ao anatin'ny ati-doha mihoatra ny tapitrisa na ny lana ny vavy zany hoe rehefa ohatra zany miezaka zany tsika mitady vahaolana fa tsy mifototra amin'ilay olana ny fijery dia mahita dia hevitra maro matakadavitra. Mita amin'ny lehilahy afaka miasa ihany koa ny vehivavy miankina amin'ny fahalalany sy ny safidiny manokana hohatra ny fanazavana. Ny asany samihafa ny fijerenana azy ao anatin'ny vanim-potoanam-piainany. Misy vehivavy mety hoe ny maharesy lahatra azy dia any ikarakara ny tokantranoko ihany ka raha ampy ve ka mahasambatra azy zay dia zay zany ny atao. Fa rehefa ohatra kosa ka misy vehivavy miteny hoe za sady vitako mikarakara ny tokantranoko mitaiza ny zanako no miasa ihany koa dia mampivelatra azy ary ny vehivavy mivelatra no manasambatra ny vady aman-janany fa tsy ny vehivavy hoe saria ny teriterena tsy mety hijanona dia lasa kizitombelona ao an-trano sa zao hoe zay mampivelatra anao sy mahasambatra anao ianao no mahafantatra an'izay ka tsara ianao no manaja ny tenanao voalohany dia ianao ihany koa zao hoe zay zavatra fenao anatinao mikorina aminao. Ankoatra ireo fikambanana maro samihafa anisany nankalaza ny andro ny Valmarta tena andotam-penaka ihany koa androany ny eo anivon'ny Jedo Club sy ireo mpiara-miombina antoka aminy. Nisy nandritra ny fankalazana ny fanentanana ny vehivavy anana fomba fijery miabo anova ny fomba fisainana ho fitaratra ny anivon'ny fiarahamonina. Fanateo aza ny votoatin'ny fankalazana ny andro ny Valmarta samy nanana ny endrika nampisehoana izany ireo commune manodidina n'Antananarivo renivohitra. Nisy ireo namboly hazo, nisy ihany koa ireo nanao carnaval sy ny maro hafa. Niavaka ny fankalazana ny Valmarta teto Ambohimankakely tamin'ity androany ity. Ankoatra ny adisisika ho fampanajana ny zony vehivavy sy ny fametrahana ny miralenta, ny roso tamin'ny fambolekazo miaraka ny ponina ao an-toerana. Tena tambatra ireo fety anankiroa miaraka ireo satria azo atambatra tsara mihitsy ao ny fetin'ny vehivavy izay fankalazana ny 8 mars dia eo ihany koa ny fijerenan'ny tontolo iainana izay programme anazy fitondram-panjakana ihany koa. Ny azon'ny volenay andrany dia misy eo amin'ny 504 teo ny mpamboly moa zany dia tena Ambohimankakely ray manontolo ny atratra mandaka rehetrarehetra tato anaty komina Ambohimankakely na ny mpampianatra ny orinasa ny ponina rehetrarehetra tonga teto daholo na ny association na antoko politika tsy akanavaka ny fiangonana ray manontolo ny fokotany 20 tonga daholo. Isan'ny nanamarika ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy ihany koa androany ny fikambanan'ny vehivavy teo anivon'ny commune Ambohitra Manjaka no hamafisin'izy ireo fa latsa-danja sy ataon'ny fanjakana ankilabao hatrany ny vehivavy eo anivon'ity commune ity indrindra ireo tantsaha-mpamokatra raha ny fanazavana hatrany. Azo atao hoe tsy voaja tanteraka moa fa nefany na voaja na tsy voaja dia tsy maintsy mijoro foana izahay vehivavy eo amin'ny fandraisana anjara amin'ny fiainana andavanandro zany ekena hoe na misy na tsy misy ny fanajana dia manao zay zavatra farak'izay afaka ataonay entinay ampandroso andraisandray anjara eo amin'ny firenena fampandrosoana ny commune indrindrandrindra. Ny zavatra mba endrasanay vehivavy amin'ny fanjakana zany dia fanampiana tsy voatery hoe entina hoe omena vola izahay na izany fa omena fampiofanana entina ohatra hoe fampiofanana rakasa ara-pambolena fanohanana amin'izany ny masomboly ny entimanana zesika ohatry ny fanampiana any amin'ny distrika na commune hafa fa izay zany matsara hoe kamboty zay eto Ambohitra Manjaka tsy mba mahazo fanampiana ohatran'izany tompo. Mbola maro araka izany ireo zon'ny vehivavy tsy voaja ary mbola lavitrezaka ihany koa ny fampandraisana anjaran'ny vehivavy
amin'ny fampandrosoana ny firenena raha ny zava-misy eto Madagasikara no jerena. Mbola maro ireo endrika tsy fanajana ny zon'ny vehivavy eny anivon'ny fiarahamonina rehetra raha nambara ny lehibe ny fikambanam-behivavy valomaritra atao amin'ny faritra Vakinakaratra androany nandritra ny andro ny fankalazana. Isan'ny ady sisika ho atao amin'ny tsy fanajana ny zon'ny vehivavy ary fitakiana ny mira lenta mba ahafahan'ny vehivavy miaina izany isan'andro eny anivon'ny fiarahamonina misy azy. Andrinirina Randriamiarso, Kolo Antsirabe. Anisan'ireo faritra nanamarika ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ihany koa ny teto amin'ny faritra Vakinakaratra. Androany Azomafa 8 volana Martsa 2024. Natomboka tamin'ny diabena makivaky ny tanàna ny fankalazana ary ny farana teto amin'ny manoloana ny Trampokon'olona Antsirabe. Mbola maro ireo endrika tsy fanajana ny zoan'ny vehivavy eny anivon'ny fiarahamonina rehetra eny raha nambarany lehibe fikambanam-behivavy ny 9 Martsa eto amin'ny faritra Vakinakaratra. Arak'izany dia isy ny ady sisika atao amin'ny tsy fanajana ny zoan'ny vehivavy ary fitakiana ny mira lenta mba ahafahan'ireo vehivavy miaina izany isan'andro eny anivon'ny fiarahamonina misy azy avy. Ny zon'ny vehivavy dia mbola tena maro tokoa zany mbola tsy voahaza amin'izao fotoana izao mba tsy ilazana fotsiny hoe misy endrika iray izay mitaky finiavana avy amin'ny vehivavy satria isika vehivavy mihitsy no mila miaina ilay izy aloha vao mandeha manao fangatahana zany hoe izay dia mangataka ny fitovian-jo ary izay koa dia mangataka ny voahazy. Tafiditra tao anatin'izao fankalazana ny andron'ny vehivavy izao ihany koa ny lobarendasy izay nandraisan'ireo vehivavy anjara avy eto amin'ny faritra Vakinakaratra. Naneho ny heviny mahakasika ny herisetra tao amin'ny vehivavy sy ny ankizy. Anisan'izany ohatra ny mahakasika ny resaka fanoloanana izay mirongatra tato ato ary mifameno tanteraka ny vehivavy sy ny ankizy. Hoetrany lehibe ny fikambanam-behivavy 9 Martsa avy eto amin'ny faritra Vakinakaratra. Ny ady sisika izay atao eo ny lobarendasy dia hoentina indrindra hanaovana fitarainana manoloana ny herisetra izay menjady sy efa feno era-poko era-pirenena hozy izay fitenenana dia ady sisika mba ahafahana iarovana ny ankizy sy ny zony ary indrindra ny vehivavy. Mifandray ny vehivavy sy ny ankizy satria ny vehivavy no mpanabe ny ankizy ary ny ankizy no dimby rahatr'izay ireny zany no hitondra ny firenentsika dia rariny indrindra raha omena azy ireny ny tontolo iray voaro sy azo anto. Arak'izany dia anisan'ireo faritra nanamarika ny fankalazana ny andron'ny 9 Martsa na ny andro maneran-tany ho an'ny vehivavy ihany koa ny teto amin'ny faritra Vakinakaratra tamin'ity androany ity. Iverenantsika ny mahakasika ny vehivavy sy ny adidy sy ny andraikiny, mahakasika ny politika na ny fifidianana fa andao aloha iseny vetivety ao anatin'ireto tontokam-barotra fohy ireto. Taverna somatsara ato anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao mamerina ny araba ary manasana ohatrany anaraka. Ny asa avokoa ny kamaroan'ny vehivavy androany 9 Martsa na eo aza ny fankalazana ny fety iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy antony manokana amin'izany ny fahasarotam-piainana ka tsy mahafohy fotoana ialana sasatra izy ireo indrindra ireo miasa tena. Firazafentsoa. Toy ny fiainana andavanandro no iainan'ny ankamaroan'ny olona ny andron'ny 9 Martsa izay andro iraisam-pirenena natokana ho an'ny vehivavy. Raha ara-tantara tamin'ny 20 Febroary 1970 ho fahatsiarovana ireo vehivavy 501 alina nanao fihetsiketsehana tao New York nanohitra ny fepetra enjana sy ny karamambany. Isan'ny antony iray ankalazana ity andro ity ny ampiroboroboana ny fitovian-jo eo amin'ny lahy sy ny vavy. Raha ny eto Antananarivo renivohitra manokana mbola misy ireo vehivavy tsy mahalala ny zony ka manapa-kevitra ny tsy ankalaza ity andro ity ka atao toy ny fiainana andavanandro. Mijanona ohatry ny isan'andro ihany fa tsisy hoe fanamarinana manokana. Zao ohatra anazy zao miasa dia miankina amin'izay efa avy tany miasa koa hoe vita amin'ny vita alolo zay dia afaka mandeha alolo za. Raha ohatra ny tokony efa afaka mandeha mody aho zao rehefa avy eo
dia any an-trano ray a miaraka amin'ny ankizy satria ny ankizy koa tsy mianatra zao amin'le amin'ny mahavalo marsage dia mijanona ao an-trano dia miaraka amin'ny ankizy any an-trano ray a rehefa avy eo fa zay tsy manao programa hoe valomarsa dia andeha hivoaka mijanona ao an-trano foana. Ao ihany koa ireo tereniny tsy fananana ka voatery miasana andro fankalazana iraisam-pirenena toy izao aza mitoy hatrano ny fitadiavana fa efa miasarotra ny fiainana ka raha tsy mitady sy mahavelona tokantrano hoy ity renim-pianakaviana iray izay nataon'ny mpanao gazetina ifanadiadiana ity. Za mivarotra foana isan'andro ankoatra ny alady na andro tsy fiasana raha ty mivarotra fa zany hoe falo zanatra zao andro valo maritra zao hoe satria men'Andriamanitra tombonandro dia mivarotra ihany na izany ary sy ny kiliako a sakafo eto foana na raha vao tsy mivarotra dia tsy mahita o dia tsy mahadi eto foana fa mahazatra andro zareo dia zany hoe sahirana any koa dia mivarotra foana isan'andro satria tsy manam-bola vao tsy mivarotra. Tsy ny andro valomaritra ihany hoy ny fanazavana nataon'ity renim-pianakaviana ity no andro tokony hanajananjon'ny vehivavy fa tokony ahatsapa sy ahafantatra izany daholo ny olona eo amin'ny andavanandrom-piainany. Raha ny fantatra tsy fankalazana ny fetin'ny vehivavy fotsiny ihany ny valomaritra fa andro natokana hiadinany zon'ny vehivavy fa indrindra hiadinany tsy fahazahoana vahana teraky ny tsy fahalalana ny zon'ny vehivavy eo amin'ny lafin'ny fiarahamonina sy ny tontolon'ny asa. Fa misedra olana ireo vehivavy manana fahasembanana ara-pandrenesana amin'ny fotoana ifandraisana amin'ireo mpitsabo hoy ny fikambanany vehivavy manana fahasembanana androany. Isany antony izany tsy fisiana mpandika teny manokana eny amin'ireo toeram-pitsaboana ireo. Antony mahatonga ireo olona marenina tsy misitraka ny zo hotsaboana araka ny tokony ho izy. Fitino koloina. Mitombo ireo zo tsy voahaja ho an'ireo vehivavy manana fahasembanana hoanina amin'ny akamaroan'ireo vehivavy. Raha nambara ny fikambanany vehivavy manana fahasembanana eto Madagasikara na ny AFAM androany maro amin'ireo vehivavy manana fahasembanana indrindra ara-pandrenesana no tsy misotraka ny zo ny feno. Isany amin'izany ny zo isitraka fitsaboana araka ny tokony ho izy mahatsiaro voailika izy ireo eny amin'ireo tobim-pahasalamana manano sarotra ihany koa ny fifandraisana amin'ireo mpitsabo noho ny tsy fisian'ny mpandika teny tanàna manokana. Araka ny filazandrareo zany rehefa misy vehivavy manana fahasembanana tonga amin'ndrareo indrindra fa ohatra hoe marenina dia ohatrany hoe raisiraisinjareo fahatany fotsiny ohatrany hoe alefa ohatrany hoe roanakolaka zany dia retsiko moa zany lefa mahatsapa teny hoe tsy tafita mihitsy le afatra dia lasa mandeha vitsy zany ireo vehivavy marenina manatona tobim-pahasalamana satria tsy mahay tenin'ny tanana ireo mpiantsehatra ara-pahasalamandreo dia tsy dia manana fahalalana loatra ny vehivavy marenina eo amin'ny resaka zany hoe fandrindrana ara-piterana zany ny resaka eo amin'ny hoe ny fahasalamana ara-pananana sy ny sisa sy ny sisa dia entinay amahana izay olana zay dia naleo nampianarina ny tenin'ny tanana ny mpiantsehatra ara-pahasalamana amin'izay dia afaka mandray ampifaliana tsy apatahorana an'ireo vehivavy marenina izay tonga mitsidika ny tobim-pahasalamana satria dia zo fototra ny vehivavy marenina mihitsy zany hoe zo ara-pahasalamana zany kanefa tsy tanteraka zany ary tsy afaka misitraka an'izany izy raha toa ka hoe tsy misy olona afaka mifaneraseranjareo amin'ny tenin'ny tanana. Raha ny zava-misy tsy mbola voahaja izany zo izany eto Madagasikara. Misy araka izany ezaka fanampiana ireo vehivavy manana fahasembanana ara-pandrenesana ireo. Misy 40 ireo mpiasan'ny fahasalamana mpandika teny tanana ho an'ireo marenina no nampiofanina tetsy amin'ny akan'ny marenina ny araha-miasa tamin'ny fikambanana AFAM. Etsika izay tafiditra anatin'ny fankalazana ny 7 Martsa. Pedi politika dia tsy voahaja intsony ny séparation de pouvoir eto amintsika hoy ny eo anivon'ny Senady raha nivoaka tamin'ny fahanginany. Izy ireo izay nanamafy hatrany fa hijoro ka hiaro ireo solon-tenam-panjakana sy ireo mpiasam-panjakana satria tafahoatra loatra ny tsy fanaran-dalàna misy ankehitriny. Noho ireo tsy fanaran-dalàna sy fanaovana tsinotsinona ireo solon-tenam-panjakana any amin'ny faritra nivoaka tamin'ny fahanginany ny eo anivon'ny Senady ka nampiakapeo mitaky ny famerenana ny tany-tan-dalàna sy ny fanajana andraikitra. Tsy voahaja ny fisaraha-pahefanana ny séparation des pouvoirs eto amintsika hoy ny eo anivon'ny Senady ary isany ahitana izany ny ao Mahajanga. Efa hitantsika ihany atra tamin'ny 9 jona tany Bekobeya ny tany Mahajanga faharoa. Ny solombavam-bahoaka no maniry manao amboletra hamarana ny lanonana cérémonie officielle ny 26 juin. 26 juin zany solon-tenam-panjakana no tompony fa tsy olon-kafa. Nefa igny no mandeha mitatra amin'ny zavatra maro dia mangataka zany zay mba hanaovana rappel à l'ordre moa ny fitenenana
am're olona zay manao an'izany na ny bureau ny assemblée nationale zany na ny amin'ny primature zany premier ministre mba tokony mba hanao zay rappel à l'ordre zay tsy vitan'izay fa hita koa tranga teo farany teo tamovotra manesy mbola tamin'ny mahajanga faharoa ihany nisy olombavambahoaka manevateva ny lehibe ny district mbala io sy olombavambahoaka anankiray ihany manevateva ny lehibe ny district izay manao fanamina manao teny tsisy zavatra natao ny arana na ray aza amin'izany angatana ny famerenana amin'ny laoniny io séparation des pouvoirs io isiany filaminana raha ny fanazavana ary tokony andray andraikitra amin'izany ny mpitondra fanjakana tsy tokony isy ankilan'izay ny fanavaka vahana amin'ny fampiarana ny lalàna hoy ny eo anivon'ny sinady natao an'ny rehetra ny lalàna fa tsy natao anenjena olona na erovana olombitsy ho an'ny tombontso manokana isan'ny pirofo miariary amin'izany ilay raharaha varomora atao mahajanga miriaria ary tsy nisy fampiatsona na iray aza natao tamin'ireo sasany nanao soni hitatsika ngamba ka ny préfet ny mahajanga be de be ny olona signataire tagnatin'le varolo aloha tenenina eto tsara préfet ny mahajanga teo aloha préfet ny mahajanga teo aloha de hita tsara fa be de be re olona nanao sonia tanatin'iny zavatra iny ary nisy olombavambahoaka tao anatiny mba ndraiky voaheny tamin'ny pôle anticorruption ve re olona reo mba ndraiky voaheny teo anivon'ny gendarme ve re olona reo nefa nahazo convocation nahazo fiantsona re olona reo araka ny fahafantarako azy fa tsara niseho mandraky ty androany nefa miriaria zay he tsy miteny eto hoe madio préfet na maloto préfet anjarandreo nanao enquête mahay an'izay fa kosa ny tsy fehenoana ny re olona sasany zay voalaza anatiny eo ary tsy vitany voalaza fa tsy tokony hanao sonia le fanaovandreo sonia fotsiny zany efa tokony hampametra-panontaniana hoe inona moa nanaovanareo sonia tanatiny ty raha autorité locale no lazaina tsy parlementaire agnatin'izany maninona reo no manao sonia nefa reo tsy voa-enquête hatra am'ty androany ty mbola miriaria mbola miady amin'ny filatsahan-kofidina raha mampamono tegna reo mitariky valomarsa zany nefa reo nanao anjavatra ohatran'izay atreto aloha manao zay tia natao ny mpitondra manao zay tia natao ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta ary manao zay tia natao ihany koa ny hafa rehetra vokatr'izay tsy manana ny lanjany sy ny asiny intsony ny fanjakana indrindra ireo solitenam-panjakana isaky ny faritra tsy maintsy hijoro iaro ireo solitenam-panjakana sy ny mpiatsa-panjakana izahay hoy ny eo anivon'ny sinady tafahoatra loatra ny tsy fanaran-dalàna hita sy tsikaritra ankehitriny katsikatsi politika no antony mahatonga ny fitondram-panjakana tsy mbola mandroso ny isan'isy olombavambahoaka izay hofidina amin'ny fividianana ny fasy ambiroapolo ny volana Mey 2024 avy izao hoy ny teo anivon'ny FMI malagasy androany tsy mipetraka araka ny tokony ho izy ny fitsipy-dalao sy ny mangarahara amin'ny fanomanana ny fividianana antony mahatonga ny AI ny amin'ny mety sy ny osoka sy ny alabato raha ny fanazavana tsy tokony hirosona ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny 2024 Mey 2024 avy izao raha toka tsy mametraka fitsipy-dalao sy mangarahara amin'ny fisotran'ny fifidianana ny seni sy ny fitondram-panjakana ankehitriny hoy ny teo anivon'ny FMI malagasy androany mazava izao fa kajikajy politika ny an'ny mpitondra fanjakana ny tsy mbola hirosona amin'ny famaritana ny isan'ireo solombavam-bahoaka hofidiana na mafisiny ty farany fa ahina ny iverenan'ny fifidianana feno osoka sy ny alabato raha toka tsy misy ny fandraisana ndraikitra melohany izany katsikajy politika zany fa mandeha mazava ho azy satria am'izay ny zareo efa fatany zay ho isan'ny candidat mety efatra amin'ny elany nomany fa ny anao fa raha ray minitra farany alohan'ny fifidianana aloha vao mena hoe ty ndray misy district vaovao fa nga io district io moko foroporonina otrao fotsiny misy norme io misy rehetrarehetra io fa tsy ataotao am'izao dia tsy alohan'ny fifidianana ianao tokony ianao an'izany tokony tsy anatin'ny fitsipy-dalao izy zany anisan'ny député raiky amin'ny 50 am'zato fitsipy-dalao zany tsy amin'ny minitra farany ianao vaovanao fitsipy-dalao dia ianao rery maka avantage amin'iny lalàna mikasika ny fifidianana député mbola tsisy vonona misy any député raha tsy fantatra tsy mety ake zany tsy vonona ianao zany tokony zany tokony ahembotra ny fifidianana député tena tsy maigninina tsy maigninina ny eo amin'ny fitondrana tsy mahay afa-tsy ny mangalatra dia tsy mahay mangalatra koa fa manao baribary ohatrao zavatra manaonao foana tsy voahomana fifidianana tsy voahomana ve dia atao
tokony adio sy mangarara ny fanomanana ny fifidianana ho avy ary tokony akalesina tamin'ire fifidianana amboletra sy fenohosoka farantio ireny ny seny hoy ny ben tanàna ny komina ambotry manjakandroany io moa zany efa lazaiko menymbeny raha fifidianana de proximité manakaiky vahoaka tahaka an'izao loareo mibeny tanàna zany hoe tsy atahorana hoe resaka doublan na osoka na hoe falsifiana le fifidianana isatrany amin'ny beny tanàna fa aty amin'ny fifidianana solomavambaoko zany mety molaza atao ihany ino moa zany de efa misy tompona andraikitra tsirairay a moa zany eo ny CNI ny ACC ny gouvernemanta sy ny tompona andraikitra isanambara tonga mikasika amin'ny fifidianana de zany mba anaovana antso avy hoe aloha amin'izay fa tena adio mangarahara ny fifidianana amin'ity zany hoe solomivava ny vahoaka zany mila tena marina sy mahitsy ny fifidianana amin'izany Jaivony mpanao politika vondrona iraisam-pirenena firaisamonim-pirenena sy ny maro hafa no efa naneho tsikera mahakasika ny fahatombanana amin'ny fikarakarana fisotra amin'ny fifidianana eto Madagasikara mini manao be marenina hatrany ny CNI torak'izay ihany koa ny rafi-pitsarana eto amintsika izay manitsakitsaka ny lalam-panorenana ho hatrany ireo mpisehatra amin'izany eo anatreny izany indrindra no antom-pijoroany kolektif any Malagasy izay mijoro sy mitaky fifidianana madio mangarahara ary ekeny rehetra fa efa mijoro sy manao ny asany amin'ny famerenana anatin'ny kitapom-bolam-panjakana ireo vola azo tamin'ny tsy ara-dalàna na azo tamin'ny fanodikodinam-bolam-panjakana ny ARAI na ny agence de recouvrement des avoirs illicites saingy ny lalàna no isan'ny sakana tsy velara ny fanenjehana raha ny fanazavana ny larana efison no mitatry ny andindiny izay ny tsy fampy ny lalàna izay mampivelatra ny fanenjehana sy ny fanagiazana ireo fananana azo tamin'ny tsy ara-dalàna izay andraikitan'ny ARAI na ny agence de recouvrement des avoirs illicites no hita amin'izao hatra ny fanazavana efa misy ny vokatra hita nandritra ny fotoanan'ny asana efa misy ihany koa ny loi cadre mahakasika ny ARAI ary efa mampiatra ny lalàna velona eto amin'ny firenena ity rafitra ity tsy mbola ampy ny fanenjehana sy ny fanagiazana ireo fananana azo tamin'ny tsy ara-dalàna izay tsy mbola hita soratra ao anatin'ny lalàna misy efa mivoatra ny teknôlôjia ka tokony avozina arak'izay ihany koa ny lalàna ahafahana mamerina amin'ny fanjakana ireo arena sy vola azo tamin'ny tsy ara-dalàna mazava ho azy sy misy zavatra hoe voapetraka dia tonga dia mahafinaritra be dia tonga dia feno dia tonga dia ahafahana hoe ananana fahefana rehetra anaovana an'izany fa ny eo aloha zany satria itsika efa nanomboka tamin'ny taona 5 efa 7 taona lasa zay nametraka an'ity paikady dia nametraka ombienina nandritra zay 7 taona zay lalàna maro isan-karazany mandra-pahatonga n'izao hoe fisinyny rafitra vaovao miady amin'ny kolokolo zao dia efa misy azo ampiarina aloha eo araka ny fampiofanany atao amin'ny namana amin'izao atrikasa zao zany efa misy azo ampiarina fa mahatsapa ihany koa nefa fa misy mbola tokony ho atsaraina trany mbola misy tokony anampiana trany ny lalàna mba tena irosotsika misimisy kokoa amin'ny vokatra amin'izany recouvrement des avoirs illicites zany efa misy ny vokatra taoriny ny joron'ny ARAI Jaivony misa 400 eo ireo fiara efa nogiazana ary efa nisy ny famarotana izany 4 miliara ariary kosa ny vola nogiazana eny amin'ireo banky misy ihany koa ireo trano hasitany hasangy tsy mbola anivoaka ny didim-pitsarana hasangy rehefa mivoaka ny didim-pitsarana vao afaka manao ny fivarotana ireo fananana ireo ny eo anivon'ny ARAI raha ohatra ka ameloka ilay voapanga dia zay ankoa tomboka lasy tombokovavy masakazo natotra tamin'ity anio ity isorana feny ianao nanaraka izany hatramin'ny farany isorana ihany koa ianao niaraka tamiko tao anatin'izay roa andro izay mametraka ny mandram-piona ho amin'ny maresaka indray dia samy mitombo amin'ny fahasoavana
Choisissez des matériaux sûrs pour vos constructions et votre foyer pour ne plus stresser. Vatimax vous a présenté Mi Vavo. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV.